Teraka volana inona ianao? Volana septambra. Firy septambra? 4. Ny asanao zany? Ha? Inona ny asanao? Amin'ny bar. Efa manambady? Ie, efa niteraka koa. Vita soratra? Ie. Teraka volana inona ny vadinao? Volana marsa. Firy marsa? Toa tsy tadidiko indray le. Ok ary. Marsa fotsiny izy zany aloha? Ie, marsa le izy fa tsy tadidiko le volana. Nareo efa mifampiteraka? Ie, efa mifampiteraka, efa ankolozana koa. Inona le olana tianareo revana sy ny tanjona tianareo tongavana ary? Ny mba hampandroso ny fiainana fa tena rava be ny vava teo am-pelatanana. Efa firy taona nivadiana nareo zay? 5 taona zay zay nivadiana. Inona le tanjona ary? Ny tanjona mbo hoe mbo hanam-bola. Vola tahaky ny ahoana? Zany hoe fandrosoana tahaka ny ahoana zany no tadiavinao aty amin'ny Karametra Rakoena, satria raha olona hoe ianao ve zany ohatra hoe mitsindrotsindroka mividy ve mihinana mangahazo katsaka ery ve, dia inona moa zany ny aleha aty, fa tanjona tahaka ny ahoana zany no tena alehanao aty amiko aty zao? Ny tanjona ve dia hoe mbô manao mivarotra grossiste. Mba te hanana trano, automobile, zay ny tanjona le hoe hanao grossiste. Ia, zay ny tanjona. Taty le consultation. Ary mitsara zany mpiray tampo? Ie, mpiray tampo dia mitsara. Ah, ok ary. Vadinareo ve mazoto mitsabo aty zao ny vadinao sa tsy mazoto? Mazoto izy. Dia mpivady mantsy mila miara-mitsabo, nareo zao tonga dia efa ndray septambra ndray volana marsa, zao zao tonga dia efa na dia mbola tsy mijery dia efa mifanohitra nareo ireo, samy ligne lakosy, samy plus plus. Plus plus zany nareo zao raha courant jirama io zao ko ny plus plus no atambatra dia manome inona? Ohatra hoe le phase mena kely iny daholo no atambatra ao anatin'izany mandeha mampandeha an'izany radio zany zao a, moins sy plus. Fa raha plus sy plus no atambatra dia inona ny zavatra asehony? Tonga dia mi-circuit kitsang ny ampandeha dia vita, tonga dia miroa, may ny tanety, may ny batterie, may ny télé, mipoaka ny sary vilany. Marina sa tsy marina zany? Marina. Dia nareo mivady zao tokony miara-mitsabo fa raha avy anao irery no mitsabo dia lasa tsy ny iray ny iray maniry miakatra, ny iray maniry midina, ny iray mipetraka, ny iray mandeha. Hoy izy ny tany am-pianarana hoe ny iray mipetraka, ny iray mandeha. Hitan-dRamose le teo amin'ny ara-bola aloha dia hoe ndany. Eny e, fa izy nge tsy hoe hoe tsy voatery hoe entinao androany fa hoe amin'ny manaraka izy zany ho entinao mba mitsabo tena aty koa. Ok ary. Aza miteny intsony aho fa ho jerevako aloha dia avy eo valiako. Ok? Aza miteny intsony. Zao ny zavatra hitako ato ry zandry a. Ianao aloha teraka ao anatin'ilay volana resahako amin'ny radio sy ny télé, le ligne alakosy, volana sampona, na ny vadinao koa ary ohatr'izay. Teraka septambra ianao. Iny le teniko hoe volana marsa, volana jolay, volana septambra ary volana desambra. Ry volana efatra reo, volana ligne lakosy, volana mozatra be, mozatra mora tapaka. Ty zao mozatra be, pio! Tapaka ty raha tapahana, ty zao souple, jereo fa afaka manao hoe tsy mety tapaka mihitsy ty satria souple. Ovainao zao ny ohatr'izao, mora tapaka, zay mahatonga ny tenanao ny olona teraka amin'io volana io dia ianao zao hitako mihitsy ao anaty hoe tsara fiatombohana fa ratsy fiafara. Ohatran'ny hoe miroborobo am-boalohany fotsiny ianao fa tsy afaka avy eo. Mirodana avy eo. Izay vola azonao androany dia rava rahampitso. Misy sa tsy misy zany? Vola azonao rahampitso dia rava amin'ny herinandro. Izay le izy izay, ny vola azonao androany dia rava rahampitso, ny vola rahampitso dia mahatamba-bola ihany ianao fa vola vao mitambatambatra kely dia rava. Sady botry vitany ianao an. Hatramin'ireo tamin'ny mbola kely koa dia efa izay le hoe ny olona mipetraka ambanivohitra ireny na an-drenivohitra aza, eto amin'ny tany Madagasikara dia mifampisopatra ny olona. Rehefa hitanao fa bogosogosy kely ianao na sipa manjamanja kely na bandy bogosogosy na bandy mihetsiketsika mahay fianarana dia misy mamosavy foana ireny. Raha vao tsisy, raha vao tsy manao fiarovana ny ray aman-dreny, raha vao tsy manao fiarovana ny le taranany. Izay foana antsika eto Madagasikara eto zany, vao mahita zanak'olona tsaratsara dia ny hamosavy ny ao anatin'ny loha. Vao mahita olona tsaratsara dia ny hisopatra, vao mahita fiainan'olona mandeha mandeha dia ny hisopatra sy ny hamingana no ao anatin'ny lohan'le gasy mpiara-monina sy mpiara-belona aminao. Amintsika moa zany. Misy sa tsy misy an'izany aminareo any? Any Andramasina any? Tena misy mihitsy fa na ny mpianakavy sy ny anona ary tena manao an'izany mihitsy. Ka io moa tsisy mpamosavy afa-tsy ny mpianakavy ange no tena mifamingana ao e! Tsisy olona avy aty Etosy hamosavy anareo any Andramasina, na nareo any Andramasina hamosavy any Ambohidratrimo, na any Ambohidratrimo hamosavy any Tanjombato. Fa izy samy eo, tsika samy eo ray tanàna eo ihany no mifampamosavosavy satria reo le fampialina, reo le hoe ho aiza eo ialahy, ho aiza eo tena, ho aiza eo tena izany. Ka hita fa zaho mihitsy le izy zao de tena. Nareo mifankahalala eo ihany mifampamosavy fa tsy misy an'izany olona avy any an-danitra misavy ilay ety an-tany. Tena marina. Na ny ety an-tany afaka ho any hiakatra any an-danitra any andeha misavy ny anjely Gabriela sy anjely Mikaela ao. Ohatr'izay zany izy io, de io zany ry zay mahita tsaratsara ny gasy de ny amin'ny misavy foana. Mahita zanak'olona mahay fianarana kely de bloquena. Tsy tiany hihoatra azy mihitsy ianao, sady tsy tiany hihoatra ny zanany sy ny taranany. Zay le tsika gasy zay ory hava-manana. De zay ianao zao nisy namosavy zao vita taminao mbola kely de 12 ans anao de efa nisy namosavy, 17 ans koa anao nisy namosavy, tamin'ny 15 ans anao nisy namosavy fa le 15 ans tsy de naninona loatra fa le 12 ans sy 17 ans tena nahabotry vitana anao. Anao ve tsy mahita hoe tamin'ny mbola kely anao de efa niady amin'ny fiainana hatraminao zao efa 25 ans zao. Misy mihitsy zany. Hatramin'ny mbola kely anao de efa niady amin'ny fiainana, de efa hoe nikezaka fa tsy afaka tsy. Tsy afaka mihitsy. De efa tsy hita zay izy. Tsy afaka. De manambady ianao zao de jereo tsara i vadinao vao mainka manindry vitana anao zao vadinao, mifanohitra vitana nareo. Ianao koa ve tsy mahatsapa hoe taminao mbola tsy nanambady de ohatran'ny metimety zany ny fiainana, ohatran'ny misy vola any am-paosy, ohatran'ny metimety ery, ohatran'ny matamatambatra kely, vao nanambady ianao de ohatran'ny mavesatra be ohatra. Vao miha mazevatra mihitsy tena. Vao mainka fiboka trosa ary. Boka trosa tena mivarotra tanindrazana mihitsy ary fa tsy voaloha volan'olona. Zay le mpivady mifanohitra vitana zao zay. Zany hoe tsapanareo zany fa mihatra aminareo ny zavatra zavaiko amin'ny radio sy ny télé sy ny facebook reny. Ianao moa tsy manao facebook e? Za tsy manana Facebook. Fa amin'ny radio anao mahay ny FM 93.2. Fa nandeha tany aho, nandeha niala any amin'ny tany aman'olona tany aho ohatr'izao dia maheno an'ity fandaharana radio anao ity. 93.2 FM eh, may le azy. Dia eo zany le zavatra misy hoe mila mitsabo tena ianao. Fa nisy namosavy ianao hatramin'ny mbola kely. Ianao ao anatin'le ligne Lacoste le tsara fiatombohana fa ratsy fefara, miroborobo am-boalohany fotsiny fa manao zavatra ohatran'ny metimety eo am-boalohany fa avy eo mirodana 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 dia miverina zéro. Dia am'zay no mahatonga anao ohatran'ny tsy afa-trosa, boka trosa, bloqué ny fiainana. Nareo mivady mifanohitra vitana. Raha vao tsy mitsabo aty ny vadinao io dia tena tsy mety. Satria nareo na ho tsaboko aza ianao dia anao mandeha maniry miakatra fa le vadinao indray misarika maniry namidina. Ny iray mandeha ny iray mikapa vavaranjo. Zany hoe le olona tsy mitsabo zany lasa mamosavy an'le fiainana. Mazava ve? Azon'ny zandry ve zany zavatra resako zany? Misy aminao sa tsy misy aminao ny zavatra resahako? Misy tena Mandresy lahatra anao sa tsy mandresy lahatra anao le zavatra resahako? Mandresy lahatra. Miantra amin'ny fiainana tokantranonareo ve? Tena Nefa zao nareo tsy mitantara an'izany akory fa tonga de vao miditra nareo de fantatro daholo le fiainanareo. De manaiky zany fa mpaminany aho. Manaiky aka. Hmm? Manaiky mihitsy. Na za manazava ny amin'ny radio range de efa tonga de efa ny fiainanareo no resahako eo. Fa rehefa eto indray zany le tonga de le fiainanao individuel mihitsy no tanisaiko indray. Secret daholo ny zavatra miseho eto a. Fa ny tiako tenenina fotsiny hoe ataovy le fitsaboana fikarakarana manala ny vorika hatramin'ny mbola kely io, 12 ans et 17 ans, 15 ans koa nisy. Ianao mitsotsoro-bita mihitsy any amin'ny firazanana mihitsy. Hatrany amin'ny razambenareo misy ozona. Hitanao hoe misy ozon-drazana avy any amin'ny taloha ireny, iny tsy hoe ianao no nanao ratsy a, fa avy any amin'ny razambenareo zany a. Misy ozona dia manaranaka amin'ilay taranaka, manaranaka mankany amin'ny dadabe, dia mankany amin'ny ray aman-dreny, dia mankany aminareo, dia mankany amin'izay taranakareo. Ilay hoe ozona manaranaka na hoe karma héréditaire. Iny zany hoe ohatran'ny hoe vintana manaranaka azafady. Karma héréditaire hoe vintana misy ozona ao anatiny. Vintana mifono ozona. Azonao ilay izy? Dia vitanao zany mifono ozona avy any amin'ny razambenareo fa iny tsy hoe ianao no nanao ratsy fa ohatra hoe zavatra lovaina. Dia hitanao fa mitsipozipozy ilay taranaka. Miharatsy, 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 miharatsy ilay taranaka. Miharatsy, miharatsy, miha-mahakivy hoe tena hamono tena ary nefa raha mahakivy dia kivy. Hitanao ohatra hoe ny razambenareo zao taloha dadabenareo nahavita trano be sy manan-tany be dia be lovainareo amin'izao io. Marina sa tsy marina izany? Marina. Dia miady mihitsy nareo taranaka hoe ao zaraina ny tanin'i dadabe, zaraina ny tanin'ny dadan'i dadan'i dadabe. Fa maninona izany nareo taranaka aty aoriana lasa tsy mahavidy an, lasa tsy mahavita an'le vitan'le razambe taloha, tsy mahavita trano be na tany be da be ohatran'ny taloha na tany kininina be da be ohatran'ny taloha. Le harenan'le olona le olobe taloha zany. Satria le olobe taloha mbola tsaratsara kokoa par rapport amintsika amin'izao fotoana izao. Azonao? Le taranaka aty aoriana zany le milanja ozona, le ozona avy any am'le taranaka de miharatsy miharatsy miharatsy, ozona avy any amin'ny lafin-dray, ozona avy any amin'ny lafin-dreny, de efa mitambatra ao io an. De lasa miharatsy le taranaka satria le avy am'le lafin-dray sy lafin-dreny an mitambatra am'le le zanany, le taranaka. De le taranaka indray an, mbola maka vady koa de mbola maka vady mitsoro-bintana de miteraka koa de vao mainka miha mitsoro-bintana andro aman'alina. Zay mahatonga le taranaka miharatsy. Azonareo ilay izy? De raha vao tsy midio ianao, tsy tapahana iny vitan-dratsy avy any amin'ny firazanana iny, de mitohy iny mankany amin'ny taranakao, de mitohy aminao, de jamais ianao na hitsemboka hiasa 7 jours sur 7, 24 heures sur 24 aza ianao de 4 mille foana ny hiafaran'ny fiainanao. Metimety androany fa 4 mille ny hiafarany. Ary boka trosa tsy afa-trosa, tsy milamina mihitsy amin'ny fiainana fa mitebiteby isan'andro andro aman'alina ary maty tsy lera mihitsy satria miha-mahina ny tebiteby saina sy ny sakafo tsy ampy, ny adin-tsaina amin'ny resaka trosa sy ny famelomana ny ankizy manahirana. Mazava ve? Tsy ambinim-bola, tsy ambinin-karena, izay zavatra atao midofotra mandamoka, tsy mahatamba-bola, tsy mahatamba-javatra, tsy afa-trosa, tsy afaka olana, voan'ny fandrava harena, vintana ratsy avy any amin'ny firazanana, zavatra 10 izay izao no tsaboina amin'ingahy. 10. Zavatra tsy ho vitanao indray mpandeha izany. Satria sorona ondry iray isaky ny zavatra atao. Tena sorona mihitsy io. Aza maka aty amiko mihitsy rehefa tsy resy lahatra amin'ny fomba hebreo. Araka ny fitsaboana kabale hebreo izy tena base de sacrifice sorona fomba gasy, gasy tranainy io. Zay fa tsy zay gasigasy modena le ombiasy mandeha doany reny ny ato. Tsy zay, za tsy ombiasy. Tsy reny ny ato. Reny vao mainka kikina anao vao mandeha ery amin'ny doany, mandeha reny maka tromba, kalanoro, maka zaravavinany, vao mainka anao 4000. Mazava aminao zay. Raha ohatra ny hoe naka zavatra tany amin'ny ombiasy tany ka hitsabo tena aty amiko aho dia ario daholo ireny. Fa tena zava-baovao tsy azo afangaro zany ato fa ato fitsaboana kabale araka ny méthode kabale hebreo izay an'ny gasy fa gasy tranainy fa tsy le gasy gasy moderna ombiasimbiasinareo manompo manao gisa mainty sorona gisa mainty ery amin'ny andohasasy amin'ny doany. Vao mainka ianao mitsotsorobitana voadiran'ny fanahana kalanoro zaravavinany fanahana vazimba izany. Mazava ve? Aza afangaro mihitsy zany, aza maka aty amiko mihitsy raha ohatra ka olona afangaro zavatra na tsy vonona tsara ny nanaraka méthode omeko fa ve le zavatra tsy rehefa afangaro indray de ho tafady de tsy mandaitra, de lasa hoe zany lazaina fa mpisoloky na zany tsy mandaitra akory nefa olona an'hetsiny anapitrisany eran'i Madagasikara sy erakana zao tontolo zao no tsaboiko. Mandaitra daholo de ny anao irery ve no tsy handaitra eo? Tsy azo atao ny manota fady rehefa mitsabo tena aty amin'ny grand maître ko Andrivolala. Ok? De lasa lavitra be nareo amizay. Zay ny anao zay fa folony ianao fa dimy aloha no asaiko ataonao, manala le vorika misavy tsy maintsy atao, mitsabo vintana tsy maintsy atao, manarim-bintana tsy maintsy atao, purification karmatique na fanadiovana tsy maintsy atao, esorina ny blocage tsy maintsy atao, reo dimy reo aloha vita reo de mandeha aloha ny fiainanao, ianao miditra amin'ny atao hoe moara fa mato-karena, toy ny andraim-pimasy de millionnaire, andraim-pimasy de milliardaire rehefa miarim-bintana, tsy mandaitra amin'ny olona mitsitsoro-bintana ity fa manarim-bintana aloha zay vao mampiasa mividy an'le moara de rehefa avy eo averina le moara rehefa feno le barème ilaina aminy. Mazava ve? Ohatran'izay ilay izy. Mitsabo tena aloha izany ianao amin'ny zavatra ireo an, vita izay mandeha ny fiainanao. Manao contrôle dia ça va. Ok?